Fanehoan-kevitra. Manoloana ny fiolahana eo amin'ny fiainam-pirenena dia manao izao fanehoan-kevitra izao ny tenako Monja Roindefo Zafitsimivalo, kandida tamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay tsy noraisin'ny hcc na dia feno aza ny fepetra maha ara-dalàna izany. Izay efa nambaranay tamin'ny conférence de presse izay nataonay sy ny tafatafa tamin'ny haino aman-jery ny antsipiriany ka tsy hiverenako eto intsony. Voalohany, manamafy ny tenako sy ny antoko Monima izay antokon-drazana malagasy fa mila diovina tanteraka ny raharaham-pifidianana sy ny andrim-panjakana mikirakira izany mba hahafahan'ny vahoaka malagasy maneho ny safidiny ankahalalahana tsy misy hosoka sy amboletra. Faharoa, misy fomba fiasa sy hetsika maro azo atao anehoana izany ary anisan'izany ny fitakiam-bahoaka atao am-pilaminana. Azo ifandrimbonana sy ifandimbiasana ny fanatanterahana an'izany. Ary efa tsy mikely soroka izahay ny manantontosa ny tandrify anay na eto amin'ny sehatra anatiny izany na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fahatelo, misarika koa ny sain'ny mpitandro filaminana izahay, indrindra fa ny zandary izay voatonona matetika fa tsy voatery mifanohatra amin'ny tombotsoanareo ny fisian'ny hetsi-bahoaka. Porofon'izany dia ny tenako mihitsy no nanonona ny famerenana ny zandarimaria ho sekreteram-panjakana tamin'ny taona 2009 teny amin'ny kianja ny 13 mey. Ary koa namerina ny ny foloalindahy eo amin'ny hasiny raha nahatsiaro tena ho natao ankilabao izy ireo tamin'izany. Enim-bolana moa no naha-amperinasa ny tena ka mety mbola betsaka ny zavatra tsy voaverina amin'ny laoniny. Fahefatra, tsy misy afa-tsy ny fifanarahan'ny rehetra ihany no handamina ny firenentsika ary hamerina amin'ny laoniny ny fibiriohana ivelan'ny lalàmpanorenana ankehitriny. Tsy misy koa lalao na baolina kitra io na hafa Azo tanterahana ka ny ekipa iray ihany no manao amboletra ny fitsipi-dalao mety aminy, fa tsy maintsy fitsipika eken'ny rehetra no koa manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Farany, masina ny tanindrazana ka tsy atakalo na avily vola hoy ny ray aman-dreny Monja Jaona izay. ary ny vahoaka dia an'Andriamanitra. Misaotra antsika naharitra tamin'ny fihainoana.